Tunga soa indray eto amin'ny fandarana Salangalanga topoka vavy sy topoka lahy manantitra ny arabe izay eto amin'ny vondry gazety l'Express de Madagascar. Rampitso soma faraika amin'ny 20 ny volana febroary no ankalazana eran'izao tontolo izao ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tenindreny. Tsy diso anjara amin'izany fankalazana izany isika malagasy ka hiezaka hiresaka momba ny teny malagasy izay heverina fa tenindreny isika androany. Izany no antony nanasanay andramatoa Juliette Ratsimandrava, talet jeneralin'ny fohibe momba ny teny an'ny Akademia Malagasy. Miarabanao izay eto amin'ny L'Express de Madagascar sy eto amin'ny RTR, matoa Juliette Ratsimandrava, ary misaotra anao namaly ny fanasanay. Toko fa dia toraka izany koa miarabanareo ary misaotra anareo mampandroso eto amin'ity sehatra ity. Miaraba ihany koa ny Lova Rafidy Arsoa hiaraka amiko anentana sy anafana ity resaka hifanaovana andramatoa Juliette Ratsimandrava. Ia, dia miaraba ny mpiainy, miaraba ny mpijery ny fahitalavitra RTI ihany koa, miaraba ny vahiny izay nasaina, miaraba anao ihany koa Lova Rabary. Alohan'ny ametrahako fanontaniana aminao angamba ramatoa Juliette Ratsimandrava, hiezaka ihany a iteny malagasy satria mosika hiresaka momba ny teny malagasy, nefa ny raha sendra misy teny hafa teny vahiny hafa tafatsidiko dia mangataka fialatsiny aminao aho, dia raha ohatra ko afaka ahitsinao koa raha toa ka afaka manao izany ianao. Eny ary ramatoa Juliette Ratsimandrava, mankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tendreny izao tontolo izao, isika malagasy koa mankalaza izany eto Madagasikara, raha namarika izany raha mpitso amin'ny alalan'ilay hetsika nampitondra ny hoe andro natokana ho an'ny teny ibeazana. Nahoana ny taty amintsika ny natao hoe teny ibeazana fa tsy le hoe tendreny no nentina nanompanana ilay fanamariana? Eny tompoko, izany hoe le natonga ny izy hoe ny teny ibeazana, le hoe tenindreny zany ohatra ny karazana voaingana ny nampiasana an'izany hoe tenindreny zany teto amintsika teto Madagasikara, fa amintsika moa ny teny dia zay avy amin'ny ray aman-dreny, ary ny nahazatra ny teoloha dia tenindrazana na tenim-pirenena, izay ny teny nampiasaina nandritry ny hatramin'izay. Dia hatramin'ny nanaovan'ny UNESCO ny antso manokana io dia lasa nandinika tokoa tsika eto Madagasikara hoe inona tsara moa izany ny ataony ny teny frantsay hoe langue maternelle, satria ny langue maternelle dia manana misy dikany maro izany, ary misy ny firenena izay manana ny langue maternelle dia maka langue, manana langue hafa koa eo aminy eo, misy ny langue nationale, misy ny langue officielle, fa misy karazany be dia be amin'ny teny frantsay. Ka ny asa atao ankehitriny moa dia ny ataoko hoe ahoana no atakarantsika n'izay zava-misy eto amintsika, fa tsy dia hoe andika be fahatany zay hoe maternelle dia reny dia ho adika mivantana ohatra an'izay ilay izy, fa inona ny tena zava-dehibe, inona ny kendrena eto Madagasikara. Dia teo no misy fandinihana marobe nataon'ny mpikaroka momba ny hoe ny teny eto Madagasikara. Ka io teny io tokoa, misy ny teny fiteny ao an-tokantrano, misy ny teny ny mpiara-mianatra, misy ny teny ny mpiara-miasa, misy ny teny eny an-dalambe, misy an'izany rehetra rehetra izany. Kanefa inona moa izany no maharafitra izay izany eto miteny amin'ny hoe rafitra anankiray izay napetraka andinika an'ilay izy, inona ny tena karakarainy voalohany indrindra? Dia raha dinihana izay dia ilay teny pirenena, teny malagasy izay voalaza ao anatin'ny inona moa tizy teo? Ny lalam-panorenana, izay voalaza ao anatin'ny lalam-panorenana no tena jerevan'ilay rafitra. Dia ao ny voalaza moa dia hoe ny teny pirenena eto Madagasikara dia teny malagasy. Dia izay zavatra izay, inona io teny malagasy io? Io teny malagasy io dia ny teny ilay firenena malagasy, izany hoe isika izany ny banjinina izany dia ilay firenena, ilay fitambaratsika, inona ny iraisantsika, inona ny mahairay antsika, dia ahoana inona ny teny ampiasaina amin'io? Dia eo izany ny mpikaroka nanavaka ny teny pirenena
de mety miseho amin'ny lalana fiteny maro be. Misy araka ilay lazaiko teo, misy avaratao. Isaky ny fiteny dia isaky ny faritra koa avy eo teo no lazaiko fotsiny ilay fiteny any an-tokantrano mba tsy hisery. Fa anisany azo heverina ao anatin'ilay teny ihany. Fa ireny rehetrarehetrareny no teny pirenena malagasy, ilay firenena malagasy izay efa miorona ary eo an-dalam-panorena anazy mandrakariva satria ny firenena rehetra moa mivoatra, mandroso, dia inona no teny iraisantsika eo amin'izay fibanjinana no avy. Ny teny razana, ny teny enina, ny teny pirenena izay izany dia ohatra ny somary mitodika amin'ny lasa loatra izay zavatra izay fa ahoana ny banjinana no avy, ahoana ny anorenana no avy, dia eo ny mipoitra ilay hoe miteny ibeazana amin'ny maolon'ilay firenena Madagasikara izay ahorona amin'izao fotoana izao, inona ilay te io teny io. Dia io izany mahatonga antsika nahatonga anay mpiara-miasa maro hoe ndao ilay teny ibeazana ny tena ifantohana satria io teny ibeazana io ny fototra izany iorena ny ataoko hoe ny fifandraisantsika ny fankazahoantsika satria raha Madagasikara ray manontolo ny banjinina dia tokony ho haintsika ny milaza hoe inona ny zavatra anankiray mitranga any amin'ny faritra andrefana, inona mitranga any amin'ny satria mety misy voambolana manokana any izay mety tsy ananany any amin'ny faritra ampovoany na any amin'ny faritra andrefana, dia io teny io ireo teny ireo ny tsara ho fantarina. Dia izay ny hoe teny ibeaza antsika rehetrarehetra, ibanjina antsika no avy fa ny lasa dia efa lasa tany izy. Izany hoe raha ny fahazoko azy ve raha matoa Juliette Ratsimandrava hoe ilay teny ibeazana miavaka amin'ilay iresaka kely an'ilay tenyireny ihany a, miavaka amin'ilay tenyireny, izany hoe ilay teny ilay ray aman-dreny a eno ilay zaza isan'andro a, miavaka amin'ilay teny ibeazana amin'ilay firenena ray manontolo. Hoe miavaka, misy raisina avy any amin'izay amin'ilay fiteny samihafa iarahantsika. Ny teny fotsiny ahako tiaka ohatra anankiray a amin'izay ilay hoe fiteny izay. Raha mpiara-mianatra ianao izao dia misy fiteny, misy fiteninareo, fitenin'ilay mpiara-mianatra rehetra iny a, ialahy, indry, sotr'ohatr'izay. Fa rehefa ohatra ianao, rehefa any anaty rafitra indrindra rafim-panjakana, dia tokony hipetraka ao anatin'izay hoe inona ny fiteny hoteny, inona ny fiteniko mba hahatonga sady manaja ny hafa no milaza zavatra ivelan'ilay zavatra fantatro teo amin'iny sehitra kely iny, dia izay no lasa misy ilay teny pirenena. Fa sarotra be ireny ilay mahita any amin'ny tontolon'ny asam-panjakana izao olona samy any anaty rafitra sy any anaty ataoko hoe sehitra maizy azy, dia hoe ialahy, indry, sotran'izay, nefa ny tokony ilay fiteny, le fiteny pirenena raha iteny amin'ity eto amin'ity sehitra ity izao dia tsy ny fiteniko amin'ny ankizy ao an-trano ndeha ho ampiasaiko eto fa ny fiteny eritreretiko hoe anajako anareo, ho azonareo, ohatr'izay izany ilay teny, azava ny hevitro fa mety misy zavatra sasany mantsy mazava amin'ilay ao an-tokantrano fotsiny na mazava amin'ilay mpiara-mianatra fotsiny na ilay mpilalao fotsiny ka ao izany mila hoe misy ezaka atao. Fa ny tena zavatra tsapamantsika matetika dia hoe ah efa hainay io, efa teninay io, efa teninay hatramin'ny mbola kely io ohatr'izay, dia tsisy ezaka atao ilay izy kanefa ny mila ezaka io a raha ohatra hoa miditra miaza any apetrako foana amin'ilay satria raha miresaka akademia ianao a, ny akademia Madagasikara ray manontolo ny banjininy, firenena manontolo ny banjininy fa tsy hijery izay hofiteniko eo amina sehatra kely izay misy ahy. Dia izay no mahatonga an'ilay fanavahana hoe ilay teny ibeazana hitomboanao, hivelaranao, hanananao toerana koa ao anatin'io fiarahamonina lehibe, ao anatin'io firenena io, ndao io teny io, ndao ho faritana, ndao io hianarana, ndao io fantarina satria ny teny ilay mirakitra ny zavatra malagasy rehetra, iny moa fa fiteny mahazatra mihitsy hoe ny teny mirakitra ny zavatra rehetra indrindra aty amin'ny tany aty amintsika izay vitsy ny zavatra voasoratra, vitsy ny tsangambato, vitsy ny vakoka, vitsy afantarana zavatra, dia ao amin'ny teny ao daholo no ahitana izany zavatra rehetra izany ka ndao io fantarina raha ohatra mbola tsy fantatra izy izany aloha amin'izao fotoana izao, mbola tsy misy izany ilay tena hoe teny pirenena malagasy anankiray hiarahany rehetra fa mbola eo ampandrafetana.
misy de misy io an fa ny ataoko hoe ny fomba ampahafantarana azy angamba no misy lesoka be dia be satria tsika moa izany nandova vanim-potoana anankiray sarotra lavalava teto amin'ny firenena dia ny fanjanahantany izany izay fantatrsika fa nanotitra nyireny zavatra reny zavatra izay efa fantatra tria ny tantarany Madagasikara tsy vo hoe vo izao vo misy ny tantara fa zavatra Madagasikara efa manany maizy azy efa ny kongresy voalohany efa tany amin'ny taonjato fa momba ny teny malagasy la natao tany amin'ny faritra tsinanana efa tamin'ny taonjato fa dimy ambe folo enina ambe folo tano any dia efa misy la teny fa le entina ianarana azy amantarana azy iny tsy maintsy ezaka ataon'ny taranaka indray mihiratra any an-trany a no miezaka mamoaka hoe ay izao ny zava-baovao fantatro izao indray le izy ampafantariko ny hafa dia izay no mahatonga an'io ezaka tsy maintsy atao io fa tsy hoe le teny tsy nisy misy le teny fa le fototra tsy fantatra dia sarotra be amin'la la tsy nafantatra an'la fototra ny manabe voany teny iny iatrehany zavatra ny fiainana ankehitriny ampy ve nefa izay tenybeazana izay entina manabe vo izay fahalalàna efa azo hatra mbola kely ka ampy fampiresahana sy fanajana araka ny voalazanao teo hoe teny malagasy ary ny hoe ampy rahoarina amin'inona le izy rahoarina amin'ny voambolana ohatra hoe ampy tsara fa mahafeno rehetrarehetra ve ny voambolana ny teny ampiasaina amin'ny teny malagasy le ny teny mantsy zavatra mipetraka hoe io de izay de ahafahatsika milaza ny zavatra rehetra satria ny fiainatsika mivoatra dia tsika izany miezaka ilaza foana ny zavatra rehetra ny taranaka mifandimby izany a mitondra zava-baovao dia mitondra hevitra vaovao ny fototra izany a izay ny mahafinaritra amin'ny teny malagasy efa misy fototra ahafahana milaza ny zavatra vaovao entiny izay mifandimby rehetrarehetra izay no zavatra mahavariana amin'io teny malagasy io ary gagany mikaroka hoe ay aza omoronana teny mifanaraka mifanitsy amin'ny ny vaninandro samihafa izany a le teny malagasy izay no ataoko hoe zava-dehibe momba ny teny malagasy io ary tsy hahafaty azy satria misy mana hoe manoloana ny zava-misy rehetrarehetra dia mety ho sarotra zany zavatra izany nefany dia ny amin'izao fotoany zao fantatrantsika eo fikarakarana ny fampitaovana ny teny malagasy misy olona miasa marobe ohatra fotsiny amin'ny tontolony fandiniana ny zavatra faran'izay kely indrindra eo amin'ny aretina eo amin'ny zanaka eo amin'ny maizy ny vatan'ny olombelona satria fa mandroso dia mandroso ny fahalalana momba an'izany dia misy mpikaroka malagasy a efa manomboka manoratra mamoaka ny anarany ny zavatra rehetra ilazana ny atao amin'ny vatan'ny olombelona satria tsika matetika tsy haitsika io tsy fantatritsika tsy mbola nidiniana tsina tamin'ny andro tany aloha tany hoe inona avy dododaolony ao anatin'ny olombelona dia misy mpikaroka malagasy maromaro amin'izao fotoana izao efa mahita voambolana tsy sarotra la izy fa le saina fotsiny tsy mbola lasa tany sy tsy ngamba mbola tsy niely la izy a dia lasa ohatrany hoe ah tsy misy ilazana an'izao tsy misy ilazana an'izao te hiverina kely vetivety any amin'la resaka teny ibeazana teo a raha matoa Juliette Rantsimandrava io teny ibeazana no resahanao teo io hoe misy fototra anankiray io ve la ataontsika hoe teny malagasy ofisialy hoe iraisan'ny Madagasikara satria raha malala tsina misy ihany koa ny akoatrany hoe sehatra isan-karazany misy ihany koa ny fiteny avy any amin'ny faritra tsirairay io teny io ve io teny ibeazana io ve la teny a ataoko hoe ifankahazonny rehetra angara ohatra zay ny ilazana zay ve la teny malagasy ofisialy ia za moa tsy dia mampiasa loatra la teny hoe ofisialy satria lasa teny mpanjakana mety ho fiteny mpanjakana le atao hoe ofisialy fa ny resahako dia ny teny malagasy dia io teny malagasy io izany misy endriny be dia be araka ny lazaintsika teo
de iten malagasy ho anko no io le hoe misavatra iraisana izy io fa ny tsy fahalalana azy ny mahatonga antsika ohatra ny hoe mihevitra hoe an tsy teny malagasy ny teny hoe ompo zao raha miresaka amin'ny olona anakiray de hoe tsy teny malagasy zany kanefany izay ny teny ilazana n'la ary amin'ny sisin-dranomasina ary andrefanary eto ampovoatany ianao tsy afaka hiteny hoe manana anana voambolana ilazanao zay voalazany amin'ny sisin-dranomasina satria ianao tsy miaina anatin'ny ka tsy afaka hiteny aho hoe ofisialy hoe teny ahoana ley izy fa teny malagasy io io teny la teny ofisialy zany mirakitra koa fiteny eran'ny madagasikara raha fitiniko ny tiako lazaina hoe la teny malagasy dao reo fiteny rehetrarehetra ataoko hoe na amin'ny fiteny fitenyreny any an-tokantrano ny fiteny zatovo aria mitsangatsangana ary ny fiteny mpiara-mianatra teny malagasy avokoa ireny fa tsy misy hoe tia ny ofisialy sy ofisialy ny teny mpanao baolina zao de teny malagasy koa no ampiasainy amin'ny teniny tontolo misy azy fa tsy azo avahana ireny hoe tsy teny malagasy fa le ofisialy zany mantsy ohatrany hoe teny mpanjakana kanefa ny fanjakana zany antenaina fa iteny ny teny la firenena la teny mpirenena noteneny ny fanjakana fa tsy teny tsy fantatro azo lazaina hoe teny malagasy ihany koa ve ireny la mety hoe teny vahina ny andohany a fa rehefa avy eo ilay izy efa nampiasaina foana teto Madagasikara nampiasain'ny malagasy dia efa azo lazaina ve hoe teny malagasy ireny teny ireny raha izay fiteninao azy hoe mety hoe nampiasain'ny zatovo ilay izy a niditra teo amin'ilay sehatra dia lasa izay ny fomba fiteny an'ilay izy eto Madagasikara ie mety ho lasa marobe ny voambolana avy amin'ny teny vahiny ny raisintsika dia rehefa miray volo naka ny fomba fiteny ny fomba filaza sy ny fomba fiteny ny malagasy izy lasa teny malagasy tafiditra ao anatin'ny teny malagasy fa iny zany a manaraka fitsipika ny teny izy na ny fanoratana azy na ny fitenenany azy fa raha eo zany avahana le teny vary aminanana moa zay tafiditra zay tsy miray volo amin'ilay teny rehetra dia tsy teny malagasy zay fa dia efa ilay mijanona mateny vahiny azy izy fa rehefa nyraisi ny malagasy ho tafiditra ao anatin'ny tontolony efa ampiaran'ny fitsipika fiteniny sy ny fanoratany azy dia efa lasa teny malagasy zay ary amin'ny teny ny teny vahiny zany ny fanagasiana ny teny vahiny dia efa misy fitsipika mihitsy efa mipetraka napetraka ireo mpikaroka rarisiny fotoana hoe zao no nanoratany ny andraisan'ny malagasy an'la teny le vahiny teny vahiny anankiray a ka ny soratany ohatran'izao na teneniny ohatran'izao satria eo ny feo eo ny inona misy zavatra maro samihafa zany ny fehandreny zavatra ireny ary mpikaroka zany miezaka mametraka hoe ahoana izay fisainan'ny malagasy zay manahoana manoloana teny vahiny anankiray raha voatery ho raisiny nylaza ianao teo fa hoe tsy tandindomindoza mihitsy ny teny malagasy ny fomba firesaka andavanandro ho an'ny ankamaroan'ny malagasy nefa dia saika teny vary aminanana avokoa mifangaroaro ao daholo ny teny vahiny sy ny teny malagasy tsy efa loza mitatao ve zany hoe efa mihevery tsy kelikely ny fampiasan'ny malagasy amin'ny andavanandrom-piainany ny voambolana tena amin'ny teny malagasy zay dia apiko kely an'ilay hoe nefa misy ary araka nyolazain- ramatoa Juliette fa tsy mandrava teo hoe anarana raisiko ilay amin'ilay hoe anaran-javatra anaty vatana any a tsy fampiasan'ny malagasy a amin'io teny malagasy io a fa ampiasainy amin'ny teny vahiny zany hoe rehefa ampiasainy andavanandro ilay izy a dia ataony teny vary aminana dia izay ilay loza mitatao hoe tsy fantatry ny malagasytsony in'ilay anarana amin'ny teny malagasy iny fa aleon'ilay malagasy mampiasa andavanandro a miteny an'ilay fiteny vahiny ie ny zavatra rehetra moa tandindomindoza satria eto amin'izao tontolo izao nge be dehibe ny io teny io fiadiana io a anjakana eny amin'ny hafa ka raha tsy mitandrina ianao dia tandindomindoza ilay izy
ary ny frantsay izao dia tena manao hetsika be mihitsy izy dia matahotra izy dia tia mitsika ity izy ohatra ny azy no ary losony be dia be fa matahotra izy sao dia tototry ny hafa be ry eo ny sinoa eo ny amerikana eo ny ohatraohatra an'izany ka ny teny rehetra dia marina fa misy loza mitatao aminy rehefa tsy heverina ny momba azy rehefa tsy raisin'ilay firenena hoe ahoana ny ataoko amin'ilay izy fa ny zava-dehibe matsy ny hotsindriana dia ny ahoana no ahatonga anao zany a anana anjara toerana eto amin'izao tontolo izao zay mantsy ny jerevana amin'ity teny ity aiza ny anjara toeranao ianao ve manaiky hototofany hafa ianao ve tsy mba manany kolazaina eo amin'ny sehitra izao tontolo izao ary io teny io ihany no hahafahanao mandeha miatrika an'izany izao tontolo izao zany ka le tandindomindozy iny aloha tena ataoko hoe manahirana be iny kanefa iny moa efa nilazaiko tamin'ny tony ihainao manjery tony fa ny teny malagasy any amin'izao fotoana izao dia anisan'ny teny velona teny lasa nitombo vahana noho ireto teknôlôjia matetika mantsy ny teknôlôjia io tena atahorana hamono antsika io kanefa ny teknôlôjia koa tatoato a nampitombo vahana an'ilay teny malagasy satria lasa tafiditra any amin'ity ny internet izy tafiditra any amin'ny facebook izy tafiditra izy izy ary tao afrika tamin'ny fivorimbehan'ny iny ity izy teo ny firaisambe afrikanina dia ny teny malagasy a rehefa nataony nijerevana masotsivana rehetrarehetra dia ny teny malagasy io anisan'ny teny matanjaka ty amin'ny faritra oseana indianina ary teny mepita ny sisy taniny fa tsy tavela fotsiny eto aminy eto anisan'ny teny voasoratra anisan'ny teny voalohany ety afrika manana rakibolana rakipahalalana lay atao hoe dictionnaire encyclopédique zany rehetra zany a io teny malagasy io na dia masoraina eto indraindray hoe le tompony toatra ny manao valalana ambosy ohatraohatra an'izany a ny olona nefa ny dia gaga hoe ay misy fiteny ohatra an'izany teny efa misy fitsipika teny efa misy voasoratra teny efa misy literatura misy zavatra rehetra isan-karazany dia ka le vaninandro ankehitriny no ny any tena isarihako ny olona ny sain'ny olona hoe tokony ho ararotina nisy fotoanatsika izany efa tsaika tototra tao ilay teny malagasy zany rehetra zany nge tsy vita ndray andro koa e tsy hoe anio misy zavatra ohatraohatra an'izao fa iteny malagasy io zany amin'izao fotoana izao dia tonga aminakion-dalana izy io zay eritreretiko hoe tokony ahavelona azy noho ireto teknôlôjia izay ny teknôlôjia moa mampitahotra be mihitsy amin'izao fotoana izao a satria misy zavatra mipisesika be dehibe misy vonona ny hamono antsika amin'ny lafin-javatra be dehibe kanefa ny koa za zany mahita ny fahaizamanao ny na dia mifisiny izao sehitra za efa zokonjokony moa dia mahita n'izao sehitra misy antsika izao dia afaka ahafahana mampita miteny mijoro amin'ny mahafirenena fanananao an'la teny malagasy ka la tandindomindozy iny matetika ozy ah hoe satria rehefa tandindomindozy zany dia misy hetsika avy amintsika eo la ampimpon'ny antenaiko ny tanora sy ny malagasy zay hoe ahoana moa ty zavatra voafehiko rehetrarehetra ity no tsy ipoirany zay zavatra momba sy ny fahafantarana momba za koa manany maizy ah ohatra ny olona rehetra fa maninona ny tsy maintsy andrainen'ny sinoa maninona ny tsy maintsy andrainen'ny frantsay maninona ny tsy maintsy izao fa maninona ahako ny tsy mba hivelatra nefa nefa mivelatra dia any izany no ametrahana nyio resaka teny io a fa tsy la teny tsy atao fotsiny hoe ny fitsipika sarotra daholo teny frantsay ny anaranay teny frantsay tamin'ny andro fanjanatany zany tsy mora kanefa ny rehefa eo la fimiavana dia nisy fotoana nylazana teto anivon'ny firenena hoe ampipo pirenena sy fitiavatanyrazana tamin'ny fahadimampolo taona ny azona fahalevantena angambany izay zavatra izay nydradradradraina nylaza ianao teo fa hoe ny fiteny malagasy manana ny fitsipika mipetraka tsara ny rafitra ary isan'ny manana maizy azy aty amin'ny faritra afrika teo
antsoratra izay zavatra izay marina hoe mipetraka tsara izay fitsipika rehetrarehetra izay fa amin'ny fiainana andavanandro a toatra ny tsy hitataratra izay raha makany amin'ny manao raharaham-panjakana sika amin'ny teny vahiny tsy maintsy anaovana ny taratasy rehetrarehetra ny lalam-panorenana izay fototry ny repoblika amin'ny teny frantsay aloha izay vao mivadika amin'ny teny malagasy hitady asa ianao amin'ny teny frantsay aloha fa tsy afaka ny anao fifangatana asa ianao amin'ny teny malagasy fa tonga dia ohatra ny manana kisarisary hoe tsy fahaizana ianao rehefa tsy manao fangatahana asa amin'ny teny vahiny ampianarina ny zaza atao miroborobo be daholo ireo karazana sekoly maro samihafa hoe expression française ialako tsiny amin'ilay teny frantsay a zany rehetrarehetra zany nefa ny zava-misy eo anivon'ny fiarahamonjaiky mbola velona ihany ve ilay teny malagasy amin'izay fotoana izay hoe mbola mipetraka ihany ve la zavatra mbola tsy atahorana ihany ve ilay teny malagasy amin'izay fotoana izay mbola azo atao hoe modely ihany ve ilay teny malagasy amin'izay fotoana izay za de mieritreritra eny tsy fijeriko zasa mirery moa zany a fa eritreretiko hoe ny fiarovanao ny firenenao ange tsy asa ny ray andro na vitana olombitsy io na vitana taona vitsivitsy io fa zavatra maharitra io ka ny fijeriko azy misy ny zavatra manahirana foana eny rehetrarehetra eny fa ny azy zany le zavatra eritreretiko hoe mandroso ny tiako avohitra satria misy ny zavatra misy ny mandroso ohatra amin'izao fotoan'izao zany a raha lazaiko anareo ny fandikana amin'ny teny malagasy ny momba ny fitantanana ny tanàna an'Antananarivo dia asa be imasoana isan'andro isan'andro hoe fomba hoana ny lazana amin'ny teny malagasy ny fitantanana tanàn-dehibe tanàn-dehibe izy io fa miainga amin'ny eto Antananarivo moa le izy a fa voadika amin'ny teny malagasy io ka ny zava-dehibe de le hoe le tanàna zany efa taitra hoe ay tsy maintsy ataoko amin'ny teny malagasy ity ohatra koa zao tany amin'ny tontolony maramila tany nyty resaka vonjiainy ity misy tahiry zareo manao fanofanana andreo maramila reo mombany zany de vita tamin'ny teny frantsay io zavatra io ah de efa matsiaro zareo fa tsy maintsy ho atao amin'ny teny malagasy ity de vita amin'ny teny malagasy any zavatra zany amin'izao fotoana izao reo tontolo ny banky isan-karazanyireo zay izy moa no mampiasa ny banky amin'izao fotoana izao tsy ny malagasy tsapan'ireo fa ay reto mpanjifa ho amin'ny rehetrarehetra reto a gasy daholo tsy maintsy atao azony raha ohatra tia ny tombo ny mpampiasany de mampandika amin'ny teny malagasy nefa sika rehefa ohatra ka ameno taratasim-bola misoratra mazava amin'ilay taratasim-bola tsy maintsy atao amin'ny teny frantsay ny ka eo zay zany ataoko hoe vanim-potoana amen-dalana io tsy vita ny ray andro misy olona mbola manohana mbola hoe ahoana no atao an'izany atao an'izany fa ny amin'ny tiako lazaina kosa de efa misy zotra n'olona marobe zay efa miezaka anao an'izany amadika an'ireny amin'ny teny malagasy ary zay mahatonga anay manao n'io rakibolana manao voambolana raha nanao ny rakibolana tamin'ny io rakibolana io zay ho avozona isan'andro olo lefa dimy amby telopolo amby zato a tsy olona ray zany eran'ny Madagasikara no mifarimbona ndao anao an'izay zavatra zay ka zavatra misoko io mety misoko mangina io a mety tsy mbola mahazo toerana avara-patana angamba ozy ianareo fa zahay miaina ao anatiny sy efa mbanandia fotoana elaela de efa mahita hoe misy fivoarana ao ampisainany malagasy vao misondrotra eo amin'ny fieverany ny fananany teny sy ny fahatsapany fa hay ty teny ity no fiedina hoety ny ady amin'ity fahantrana ohatra ny le fahantrana moa no atao resaka be dehibe fa le fiedina amin'le fahantrana tena fiedina fototra amin'le fahantrana tsy atao resaka zany hoe le fanabiazana zany zay atao amin'ny teny malagasy ho azon'ny olona rehetra itoy amin'le zavatra no teneny lova teo a hoe miasa ny teny frantsay sy ny sisa ahoana ary no fomba akoatran'le sehatra isan-karazany teo hoe ny miaramila ny any banky ohatra efa misy ny ezaka fa hoe ny ahatonga an'izay le teny izay a any amin'ny malagasy tsirairay mihitsiny any amin'ny malagasy tsirairay mihitsy ny teny ianao teo hoe misy ilay rakibolana zay iverina fa ho avaozina isan'andro a
Hitako aloha ny amin'izao fotoana izao ny raisiko ohatra ny frantsay izy no akaiky antsika eo isan-taona misy hoe mivoaka indray ny dictionnaire dia asiana any mivoaka indray ny dictionnaire ireto avy ny teny vaovao a ny aty amintsika ohatra ny tsy dia misy an'izay loatra ka izay no antony anaovana an'izao hoesika samihafa izao izay ho fampatserovantena sy fanetsehana sy fanaingana antsika ny mahazava-dehibe ny hoe tokony misy fitodiana manokana momba ny teny momba ny politika antsika momba ny teny momba ny fanabiazana indrindraindrindra io moa io resaka raha raisina la langue amin'ny teny frantsay izy hoe langue maternelle dia tsaiketreretina hoe la ary amin'ny ankizy madinika ary fa ny tena zava-dehibe koa ambadika izay a dia le teny ange no tena ahafahantsika mandroso mamatatra zavatra sy ohatrany hoe le fitaovana tsotra indrindra azahoan'ny olona fahalalana azahoany mandeha manavao ny zavatra na ny asa na ny fianarana na ny zavatra rehetra zay ataony ao amin'la teny io ka le esika atao toujours dia ho fanairana fanairana ny fitondram-panjakana indrindraindrindra hoe io tokony ho avozona tokony homeny sehitra tokony ho zavatra tsy atao ambanin-javatra ny fiheverana manokana hoe ahoana ny fampitaovana ny teny malagasy ahoana ny fampianarana ny teny malagasy ahoana ny teny entiny mampianatra indrindra raha mbola kely ny ankizy mba tsy hisiny la dingana vina eny amin'ny sisin-dalana mahita boky kely tsara tare vita amin'ny matevina be ny takila anankiray matevina be ohatra zao hoan'ny ankizy kely telo taona efa taona ianarana mamaky teny dia teny frantsay daholo ny eo anatiny io dia manofinofy hoe rovinany mba havita ohatran'izao ho an'ny zaza malagasy ampahany ray aman-dreny any an-tokantrano mampianatra ny zanany sy ohatran'izany ka le fanairana zany a tsy hoe vitana tsy vitan'ny akademia rery io na vitana toeram-pianarana kely anankiray io fa ny fiarahamonina manina ny mahatonga amin'ny teny hoe ny maramila ny nina moa tisteo ny banque ny zavatra ezaka ataony rehetrarehetra io any fandrarahana samihafa any mila manao ezaka be daholo raha te hivarotra ny vokatra malagasy ianao dia tokony mba sy tianao ho azyn'ny malagasy ohatranao la izy dia tokony any miditra any amin'nysehitra rehetrarehetra ary la tamin'ity tonti moa zao ny zavatra la antso ataon'ny UNESCO satria ny UNESCO moa no manesika an'io isan-taona dia ozy izy hoe aloha ty fankalazana ny momba ny teny beazany ity ozy afantoka amin'ny aira amin'ny siansa zany zany hoe ny teny ny siansa zany dia tokony ho voaresaka amin'ny teny la firenena amin'ny teny mpirenena zay zany ny antsony la antso ataon'ny UNESCO amin'izao fotoana izao le banjina afantoka mihitsy amin'ny fiteny izay mahazo ny olona afantarany zava-misy eo aminy nanao hetsika anankiray momba ny ala tamin'ny inona moa tisteo tamin'ny taona lasa dia variana amin'ny anarany reto malaza bois de rose reto misy anarana azo efa ataoko hoe efa ampolony maro zay tsy ampianarana anaky izy any ampianarana tsy fantatry mitsika rehetra ny mpanao lalàna tsy mahafantatra hoe azo sarobidy io tsisy mahafantatra tsika rehetrarehetra fa dia very fotsiny amin'ny andramena sy ny bois de rose zay fotsiny fantatritsika fa akoatra izay tsy fantatritsika ilay izy kanefa ny teny io aona afantarantsika amin'ny tany raha te hiady amin'la fandrosoana ka ny izy ohatrany hoe mandeha any amin'ny lalana tery angamba kanefa tsy maintsy mandeha amin'ny lalana ohatrohatran'izany raha te hivoaka raha te ho tafavoaka nefa ve ireny la ataoko hoe anarana ny teny anao teo ohatra hoe anarana hazo efa misy anarana amin'ny teny malagasy la izy a fa efa zatra loatra ny malagasy amin'ny andavanandro a mampiasa ny fiteny vahiny rehefa milaza anaran-javatra inona no safidy atao akan'ilay anarana mety efa tsy misy mahafantatra afa-tsy olona vitsivitsy sa aleo ilay anarana efa nahazatra ny malagasy rehetra ny nampiasa azy a no amboarina sy gasiana ka le lazaina hoe mahazatra le filazana mahazatra teo tsy mahalaza n'le arena be
ao anatin'ny le teny le fisin-javatra eto Madagasikara izany lasa lafiny kely fotsiny fantatrao lasa zavatra kapokapo be ny fotsiny fantatrao dia nefa ianao te anitatra tokony ho zavatra ipoiran'ny asa be dia be ho an'ny olona nge hoe ay ty karazakazo ty ohatra izao ay ty karazany ty ohatra izao ty maleny ty azo ty ty mafy be ty ohatran'izany rehefa tsy tafiditra any amin'ny votoatiny ianao de lasa ohatrany hoe de raisiny eniko ny any vahiny koa ny azy le akapobeny ny fisainany a ny azy manao fijery akapobeny zay izy de safosafony eo fa zany hoe any ambadika any amin'ny resaka siansa sy ny namany any a fatany tsara mihitsy ny atsipriany io fa ianao tompony tsy mahafantatra an'le izy ka io raha tsy le fanabiazana any toerana ary mitsindriana amin'izao fotoana izao koa mantsy dia le hoe fifanabiazana zany hoe fifanabiazana tsy andry ny tontolo ny fampianarana fotsiny isika fa tokony hifampizara zay mahafantatra dia tokony ilaza amin'izay tsy mahafantatra fa lasa hoe anka zay nahafantarana azy lasa le misy fahazarana io mamono ny saitsika io fa io ny tena tokony hosokafana hoe mielana io le fahazarana loatra io an tsy ahitanao ny tena lalina amin'ny zavatra rehetra misy ihany koa ndraindray efa raisintsika le resaka siansa teo fa manana dikany amin'ny teny malagasy hita ry ao anaty rakibolana ndraiky ndraindray koa mbola mikaroka zavatra lalina ndray ny manam-pahaizana andikananyilay tadiavana teny malagasy vaovaofa ndray andikanana iny efa misy teny malagasy na anaty rakibolana ary misy anazy na raisintsika amin'ny resaka siansa zay a inona ny mahatonga an'izay hoe zay ve le fivoaran'ny teny hoe sa tsika amin'ilay menamenatra ve amin'ny mahatatsinanantsika dia sy marisarikenatra dia samy manonona sy miteny an'ireny teny rehetra reny zany hoe le ny tsapako aloha dia le lesoka teo amin'ny fampianarana satria tsy nanabiazana tsy nampianarana le izy tany ampianarana dia lasa noho ny ateoriana dia lasa ohatrany hoe ahoana moa inona moa zany sy ohatran'izay fa zay ny mahazava-dehibe n'le fiverenana amin'ny hoe io teny io tokony ho ampianarana asiana raha tsisy fitaovana koa moa io dia resaka be fotsiny le izy fa tsy maintsy ianarana dia ny mbola kely ho aparitaka ny fahalalana rehetra isan-karazany a atonga an'la olona tsy amorona zavatra hafa nefa misy raha efa fantany taloha nge le izy tsy amorona izy fa tsy fantan'la izy dia lasa mitondra karoly daholy avyta izy ity maka izy ity dia manao sy fahalalana io zavatra io a fa raha hainao le izy ary ka io ohatranay zany efa tamin'ny vanim-potoana ny fanjanahantany dia nisy tarazo tao ao fa ny tanora amin'izao fotoana izao a ny ataoko hoe tanora moa zany miaingany amin'ny roapolo taona sy ny telopolo taona ny efapolo taona zany mbola tanora daholy amiko dia efa manana fitaovana tokony andaliana ny zavatra be dihibe moa fa Madagasikara dia tsy tokony isy zavatra atahorana fa tokony isy ainga avao mihitsy zany amin'izao fotoana izao mba hifona amin'izany hoe mbiaizany ny maizy antsika ity toizako am'le fantaniny lova teo ihany indray fa eo am'la lafiny hoe misy teny indraindray a mahamenatra mihitsy no miteny azy isika malagasy mieritreritra azy hoe teniteny foana na matetika raha hoe teny ratsy teny tsy fiteny mihitsy izany teny zany a dia manjary lasa mahatonga atsika mandray voambolana vahiny a na manjary mitady fomba fiteny tsy milaza mivantana an'ilay izy fa fomba fiteny mbola lavabe nazary zao ohatra andeha hiteny an'ilay izy eto tsy sa satria fantatra fa betsaka ny olona ho voadona ny sofiny any dia tsy maintsy mitady an'ilay hoe raha teny ray dia efa mahalaza azy ohatra dia tsy maintsy mbola andeha hita inona ny mahatonga izay dia inona ny tokony atao mba hoe tsy hitadiavana teny lavabe raisiko ohatra atao hoe ny fitaovam-pananana lavabe nefa misy teny gasy a mahalaza an'la izy a mahitsy tsara mihitsy a azony rehetra fa everintsika malagasy indray hoe teniteny foana zany teny tsifiteny inona ny mahatonga izay dia ahoana ny atao hoe iverenana amin'ny teny malagasy amin'ny teny frantsay la izy tsy olana amintsika no miteny azy fa vao amin'ny teny malagasy dia ohatrany hoe simba la sofina voadona la sofina miaino azy ka nylanjany fitaizana nylanjany tantara nylanjany fitaizana eo amintsika nge tsy azodintsita ianao tsy olona vao androany fa olona mandova fisainana mandova zavatra be dihibe ka zay tsy azodintsita zay fa ny fahalalana ihany no afahanao manova an'izay zavatra izay
Ary io moa le araka izany hoe misy fiteny amin'ny faritra anankiray tsy fiteny ery, ka le tsy fiteny tsy na tsy fantatra hoe tsy fiteny. Faranam-pianarana anao io raha fantatra ao fa ay misy karazana aza fiteny ohatran'izao atsisilazana azy mety tsy andana le sofina. Tsy andana sofinao intsony fa le mbola le vesatry le fiarahamonina ny tena ny vesatry ny tantara ny tiako tenenina ny tena mbola mahana zany ary io rehefa tsy azon'ny olona ny teninao dia tsy mihetsika izy efa niasa tao amin'ny tananan'Antananarivo tsy iverenako eto le tantara fa anaingan'ny ray aman-drenin'ankizy satria manao asa naporisika an'itony le fanaovana ny akany ibeazan'ny ankizy mbola kely tony dia mamory ny ray aman-dreny a dia ozy a mantsy azy hoe ny eto amin'ity sekoly ity ny zavatra manahirana dia le toerana fidiovana dia reo zazakely zanakareo tsaratarereo ve dia alefa amin'io fidiovana mampitahotra io dia gaga dia tsisy mihetsika izy rehetra fa mijery ah fotsiny dia noho le avy eo sa andao hojerentsika le izy dia hitanao tsy miteny amin'izy zany le hoe fidiovana tsy miteny amin'ny olona zany hoe ajao ny fahadiovana fahadiovana ahy izany fahadiovana ajaina zany tsy miteny aminy zany fa dia mila teny izy dia noho nasaiko nentina teo amin'la toerina izy fa dia ay ve io mitianao ho lazaina ozy izy mantsy ny kabone zany ny toerana tsy voalazako tamin'ny vantana ohatran'izay fa noho ny teny izay izy dia nahita vahaolana teo izy rehetrarehetra anamboarana an'la toerana andraisana an'la zazakely amin'la akany fibeazana ka hitanao amin'izay le lanjan'la teny any amin'ny fananganan'ny olona anao zavatra sy amin'nysahany koa ny vahaolana hitany anaovana an'la izay zavatra tiany atao dia izany rehetrarehetra izany ohatra ataoko hoe mifandray amin'izany zavatra lazainao izany hoe mendalana io fa le tonga dia miemotra le tonga dia miemotra zany no eritreretiko hoe fahavalo ny teny malagasy fahavalo ny malagasy voalohany indrindra le tsy mahita fa tsy ny hoe a izao io tsy vita io ratsy io tsy azo tenenina an'izao mankatsina ohatra zao dia izay fisainan'izay ao amin'ny fisainana aloha izy ity ny tena ary ny fanontaniana apetraka i mantsy amin'ity rahapitso ity tsy fantatro moa roviana ny mandeha ity fotoanatsika ity fa dia le hoe mbiaizany fanavaozana ny fisainana sy ny fifanabiazana izay zany ny tianay mba hoeritreretina izay le fanavaozana fisainana samy tokony hisokatra tsy za kory nanao lesona amin'ny olona rehetra fa izay ny mba andraindraina hoe anavao fisainana dia hifanabe dia matoky fa le anankiray ezekilany e tsy afaka misy zavatra azo entina fa tsy ny ratsy foanao akory no avohitra sy aratiraty satria amin'ny tontolo ny anao manjery matetika ny gazety matetika dia tsy hitanay zahay mpamaky gazety tsy mahita ny zava-tsoa ataony olona nefa misy zava-tsoa be dia be eto a dia izay fisainana fotsiny hoe aika tsy mampidibola tsisy ry dia any zany ahoana ny anavozana an'izany satria mandany vola be tony sehitry tony nefa tsy anabiazana an'la olona tsy hitondrana an'la zavatra tokony ho fantany sy anatsara ny fiainany fa la zavatra tsy nety la namolo olona tatsy la nanao an'izao tatsy izay no andaniana fotoana be sy andaniana vola be dia te hiverina amin'la tendra matoa Juliette raha tsy mandrava teo hoe ny teny tokony hianana anjara toerana eo amin'izao tontolo izao ny antsika malagasy ve mety hoe manana hevitra hoe ampahafantatra ny olona ny fisian'ny tenintsika sa hoe ajanona amin'ny hoe ny zava-dehibe le hoe isika malagasy efa samy mahay miteny malagasy a dia ampy izay a tsy mila tahaka ny frantsay zao araka ny teninao teo hoe mba hitazomany ny teniny sy anabe hitazomany ny teny zany mba teny velona foana dia lasa izy mandeha any amin'ny tany isan-karazany a manaparitaky ny teny iny ny antsika malagasy inona ny tena mety ho anjara toeran'ny teny malagasy a eran'izao tontolo izao izany hoe io teny malagasy io mantsy a mety hitondra ny ataoko hoe ny vokatry ny fikaroana ny fandiniana ataony ny malagasy ka rehefa mahatafavoaka zavatra entina eto amin'izao tontolo izao entina maneran-tany malagasy dia efa izay nge no anjarany entiny
Ar zai ma tunga nti niandruni ina muti știu liandruni UNESCO mas niaz nteni a din atunci titen pireni beaza nti ujicia de tu cum a panzar ul pirenen a famiai na era tani faci catu na tim catu netu rifa banz nam science sa ti niul reja zan tu cum afa ca mamurna afa ca mandin ca afa ca mlaza we ina nu frafter joja vada reja rejo ca în ce voteru e neticișneriani, fa în firenere că tu cum afacă manoazei, că ți vise nevan rațiole fa na biaz na lato, tane bolun, mande am teni, de avionu lasa ul pirene na afacă, tunre nezara bricnau era tane, joci că man na ul la malaza ni velan și nindan fa niengi tam te francei negan. Fa le teto Madagascar mbola eo andrasantsika eo hoe ino fa nipoitra avy eto Madagascar noho ny fahaizany niainga amin'ny tamin'ny fahaizany nefa ve raha te ho tonga sy raha te ho anaparitaka ny izany vokatra izany eran'izao tontolo izao tsy ny teny azony azon'izao tontolo izao ny tokony hitondrana azy ihany ohatra hoe nyteny anglisy ohatra amin'izao fotoana izao izany no azon'ny izao tontolo izao any dia teny anglisy no entina avy any fa raha teny malagasy fa hoe tsy adino any mety ho very any ary indraindray ka ny fikaroana siantifika moa la miainga any amin'ny fotony hatrany hatrany ka raha misy voka pikaroana na misy fahalalàna mipoitra avy ety aminao dia tsy maintsy la avy amin'iny teny iny no ipoiran'la ikaroany izao tontolo izao an'la izy hoe avytaiza iny ary za mihiny fa io teny io ny teny malagasy io nge mivariana ianao fa efa be dia be ny mianatra azy any velany any firene tsy eto ambanimasoko moa ny anianaran'ireo firenena samihafa zay efa mianatra ny teny manana fampianarana ny teny malagasy dia zay fianaran'ny olona ny teny malagasy zay dia hitondrana koa ny hoe inona moa no mampiavaka an'ireo malagasy ireo inona moa izy ireo iza mory izy ireo ahoana ny zavatra rehetra ny fironony tao ka raha misy zava-tsy ho fironinao aty ka asoan'izao tontolo izao raisin'izao tontolo izao la izy ngamba ianao tsy ahenika ny hoe ohatrany amin'ny teny anglisy teny sinosy ohatra zany satria na ny nisan'olona amin'ny teny aza vitsy kokoa sotran'izay fa mino fa le zavatra fironinao amin'ny avy ety aminao io a dia azon'ny olona raisina hatrany am-potony hoe aiza tsara za zao mahita olona manoratra momba ny teny malagasy izay tsy miteny malagasy a nefa dia ainy manazava ny reto ataoko hoe ny adverba ny verba ny syntaxa ny inona amin'ny teny malagasy nefa ny olo io tsy miteny malagasy dia avy tany boky ngeda be ohatran'izao la teny malagasy ka firenena manano maizy azy ianao raha te ho firenena ro manano izy azy ianao dia mijoro anao dia ny olona ny mamantatra ndray ny olona ny manatona ny olona te afantatra ny malagasy malagasy ohatra ny varimbariana indray te afantatra ny olona ianareo marina fa hoe adidinareo ny mikaroka sy mitady andreo voambolana vaovao isan-karazany ny zava-misy na ny fiarahamonina reny voambolana vaovao hitanareo ireny tsy tia ampiasain'ny olona ny fiainana andavanandro inona ary izany tokony atao a mba ahafahan'ny malagasy miteny an'ilay teny ibiazana amin'ny fiainany andavanandro mba hanadonoana andreo hoe tenyreny teny ao tenyjatovo teny na koa ilay teny fampiresana ao tokantrano fa mba le teny ibiazana ilay teny ibiazana mihitsy no mba ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro le andavanandro aloha moa izany a misy karazany io andavanandro lazaiko hoe le namanao hafa ny firesaka ho aminy eny ihany na afaka nyresaka ao ka le hoe fiteny andavanandro a tsy de hiditra loatra mifiresaka ny teny andavanandro a fa le teny izarana fahalalàna mpandroso tsika rehetra amin'izay imbonatsika sy zay iraisantsika mantsy ny tena ny zavatra resahana fa zay fiteny andavanandro sy tsy raisantsika hiaraka mamindra hiaraka androso hiaraka andrafitra zava-dehibe iny teny iny no nijerevana ka eo mifarimbona avokoa tokony ifarimbona ny anisan'ny lehibe anjara asan'ny mpanakanto dia ny voy an'ireny
zavatra teny mafinaritra sy teny tsara sy teny tokony aparisika ny olona mitondra zava-baovao misy an'ireny zavatra ireny nareo pampiserasera nareo angeny tena tokony ivoy rehefa raisinareo ilay teny a nareo no tokony afaka ampandroso ny fahalalan'ny olona ny zavatra tsy fantany ka io misy ataoko hoe misy sehatra maro samihafa zany a ny eo zao reo mpamorona ny atsikana sy ny namany ireny fa tokony afaka mampiditra teny vao nge ireny zany hoe manana ny raikitra daholo manana didy da daholo ny rehetrarehetra rehefa banjinina hoe inona ny banjinitsika miaraka fa tsy voatery hoe retso ihany ny karakara ny teny malagasy za rehefa mandeha moa dia nareo amin'ny akademia malagasy eo ka sy ny akademia malagasy ny mamorona ny teny fa isika mianakavy ary ny akademia malagasy mandinika ny teny tenentsika mianakavy manankona sy mandrafitra azy ho fitaovana sy ananantsika fitaovana zay le fandehanyeritreretiko nyfandehany o zavatra io ia mety hoe ady hevitra lava be raha iresaka momba ny teny enti mampianatra sika na ny teny tokony ampitana fahalalana fa te an-tany andramatoa Juliette Ratsimandrava ihany nefa hoe raha ho andramatoa Juliette Ratsimandrava inona no teny mahomby indrindra ampitana ny fahalalana ho an'ny zaza malagasy ie mitamba raha ny lalatsaina fantondrantsika zay jinijinika izay dia eritreretiko hoe ny teny malagasy no akaiky azy indrindra satria ny tontolo misy azy ange ny manabe azyko io fa tsy hoe tsy le any ampianarana rery ka ny tontolo raha mbola ny tontolo malagasy ko ny be azany ahitany ny zavatra rehetra manodidina azy dia tokony io teny malagasy io no anomboany sy fehezany tsara rehefa mahafeny teninao ianao efa mirafitra tsara ny sainao zany dia afaka maka teny hafa ianao fa raha ohatra dia ny mbola kely ny korotaninao ny sain'la zaza hoe zao ty dia zao ty ampianarinao mahita be dehibe moa zao fa mbola any amin'ny ankizy madinika dia hira vahiny dododaholo no ampianarina ny ankizy kely dia io zany efa misy fotoana very satria teny tsy miteny aminy a fa tsy anjery be fotsiny tsy mandrafitra ny saina fa raha hira madinika ka milaza ny tontolo misy azy no ampianarinao ny ankizy dia efa mandrafitra ny sainy zay entiny mandinika entiny miaino entiny manao zavatra rehetra ka isika zany a amin'ny rafitra misy amin'izao fotoana izao dia manary misy fotoana very be dehibe ho an'la zaza malagasy satria ataontsika miodikodina eo izy any amin'la mizavatra miteny tsy fantany tsisy akony eo andohany mampandindia azy fotsiny mampandindia azy ny meny etudor sy ny etsisinery fa izy tsy mahafantatra an'la menier tsy fantan'la tudor tsy fantan'la moulin zany moulin zany tsy fantany akory fa raha ohatra ianao mba le hoe ao anatin'ilay tranokely sy ohatraohatra n'izany ny rampiteneninao azy dia efa fantany hoe ay ry tranokely ry izy ry ambony ry misy vola hitanareo ka zay le fotoana very nefa nitsika rehetra samy mahafantatra fa alohan'ny ainy taona no mirafitra ny sainy zaza dia ao zany misy azakazaka be tokony atao amin'la fanabiazana ny fandrafetana fa rehefa ny sainy ny voarafitra tsara vo misokatra amin'ny zavatra rehetra misy eran'izao tontolo izao io izy ary zay le hoe ho afaka iaina rehefa avy eo amin'ny zava-misy manera-tany hotsotsotra le izy fa firifiry ny zaza ary nisy tare marika zay a raha hitako misy firy tapitrisa ono ny zaza very maninona moa ty izy to navoakany UNESCO zay tare marika zay misy ny zaza tsy mahay mamaky teny very fotsiny antsiavina eny zany hoe efa nianatra efa avy eo lasa tsy mahay mamaky teny sy manoratra tsony akory indray noho zay le nalefa nianatra tao anatina rafitra tsy araky ny izy dia rehefa nivoaka avy tao indray izy dia lasa tsy nahenina dia misy tare marika be mampitahotra mampivarahotsana mihitsy hoe aty Madagasikara koa ina izy zany amboarina ho rafitra fitaizana ny ankizy madinika io ny inona no mety tokony ho toeran'ny
teny vahiny eto Madagasikara ary misy teny tokony asongadina ve raha nitintsika tongavana hoe iainana andavanandro mihitsy ny teny malagasy aiza zany ny toerana tokony hisy ny teny vahiny dia teny vahiny iray ve ampy teny mila teny vahiny roa ve nisy fotoantsika teto Madagasikara nanandrana hoe anankitelo ny teny ofisialy tany anaty lalam-panorenana ia ny aloha no mandresy lahatra dia le filazana hoe deny mbola kely izy aloha dia teny malagasy no ampianarina azy dia rehefa lehibebe izy vao ampidirina amina teny vahiny satria ho any le fisainana mihitsy le firafitry ny fisainana ny tena misy fahavoazana rehefa avy eo fa firenena izy moa amin'izao fotoana izao ny hoe tsy hianatra teny vahiny angamba tsisy an'izany satria efa andron'ny ataoko hoe efa fifandraisan'ny eran-tany ange izao no efa mipetraka tsisy mihitsy ilaza hoe ndeha hikatona amina teny anankiray fa ahoana ny fehezanao an'iny teny vahiny iny dia amboary tsara aloha ny sain'la zaza ahafahany sady miatrika ny zava-misy eo aminy ny tantara ny tany ny inona dia tokony isokatra izy ivezivezy izy tonga hitondra ny avy ety aminy no andraiky io ny any amin'ny hafa raha misy ilany azy nisy fotoantsika efa nanandrana an'izay ihany hoe ny teny malagasy no nampitana ny fahalalana tany amin'ny ankizy madinika nisy moa hoe mandra-pafidy ny fianarana teny malagasy dia ohatra hoe natao somary natao ankilabao ihany ny teny frantsay inona no raha ny fahitany ramatoa Juliette Ratsimandrava azy hoe inona ny fanatsarana tokony hoentina mba tsisy iny satria maro no miteny hoe ny tamin'ireny fotoana nametrahantsika ny fanagasiana ireny betsaka ny tanora raha ataoko amin'ny teny frantsay mialatsiny hoe sacrifie hoe génération sacrifie tamin'ireny fotoana ireny inona ny fanatsarana tokony hoentina mba tsy atongavana amin'izay le hoe nisy very tao satria daditiko tamin'ireny fotoana ireny misy efa any amin'ny klasy famaranana vao mamerina indray mijery ny bokina ankizy vao miana miteny amin'ny teny frantsay ny fahavoazana anankiray lehibe moa amintsika rehefa hoe tsy mahiteny frantsay dia ohatrany hoe dia efa faraidiny izay moa dia ohatrany mahagaga mihitsy a dia tozay aloha le tontolo misy amin'izao fotoana zao hoe raha hitady asa ianao dia tsy maintsy mahay miteny frantsay ka eo zay ataoko hoe zay fijery aniny vanim-potoana anankiray iny fa za koa misy olona betsaka fantatro zay tafa avoaka nohoy ny iny vanim-potoana iny lasa manana doktora lasa manana fahalalana ambony mpampianatra matematika mpampianatra teny frantsay nefa ny aina atao anatiny vanim-potoana iny ka tsy te hiverina amin'izay a fa inona ny lesona azotsoahana amin'iny miany zavatra hitako amin'iny dia eo ny fomba fampianarana anankiray eo ny fitaovana anankiray tsika ma zay verintsika fa tsy manam-paharetana koa tsika malagasy zany a sy mandeha amin'ny alalana hoe raha manao an'ity adinona ny takiny ity fa tonga dia mizotra mahitsy be fotsiny a fa tsy mijery hoe ahoana moa zany no atongavana amin'io ka le fanatsarana n'la fampianarana ny eritreretiko hoe tokony hojerena ny fitaovana tokony hojerena ny fanomanana mpampianatra indrindraindrindra tokony ho natao tokony hojerena ary amin'ny andro ankehitriny mbola reo ihany tsisy zavatra azonao ialana mihitsy amin'ny fanabiazana ny ankizy iza no anabe fa nefa ntsika misy fihemorana amin'izao fotoana izao satria za mahita olona zay ataoko hoe te firy izy taona fahavalo izy dia lasa tafiditra firaminy izy dia ohatran'izany lasa mampianatra tsy misy fahalalana fa momba ny zaza tsisy fahalalana ana fa dia nanao kely fiofanana ny fanina kely dia herinandro tapabolana ondro zareo dia lasa mpampianatra dia avy eo indray ho avy indray tsika amin'ny resaka génération sacrifie kanefa n'izany fanabiazana zany ange tsy raharaha hoe azokinina amin'izay teanao fotsiny fa asa anankiray asa masina asa sarotra ka raha tsy eo no siana ary fanina angedabe dia tsy dia mbola ho avy la tena hoe génération sacrifie teo indray ka zay no ataoko hoe kion-dalana zao tairina zany rehetrarehetra zany satria efa eo ny teknôlôjia samihafa anafainganana nanafanganana ny fanamboarana ny fitaovana
Dia ni fan fan ana, misi fat cai kefa nulla bede benge, mumba niwe fanabiasa niwe, papiana caiwe, fat sinulla futsun zonu, dia misi cai kefa bede be, lefi fanabiasa nama stinriku kel, sedri tena ntutul zan tuknyana beku. Jadi mana rekrut aku jangan sekeret, jangan disabat itu, fakir belawan, papiana cerir, leh. Inoa, mereka kan saya fikir nak biasa saya minta ramah tu juga terasi mandap. Niat om tika misfe, tu kini karazana ini rendi lah sekarang zane, karazana wujudnya, tena peca ka tau lalana minta bayi sini saya fikir nak biasa saya jadi rescue aja soe ni tu kembar, tapi sekarazana juga jadi kene na ina mungkin anda bakon zane nan kasih dera sama nanan fumba fanurannya nten malakas terefa fioa ini jenjai meti fumba fanura jadi soa tunggan yang le pamak ya sile akiz mamak ireni iren ten reni terefa fio in nuenten ni alipe lasa we in jai le teni biasa ni zawa cha atau sike we samyaf isakaraza ni te feris terefa fio ni cia zoto we mameja kwe karaza na lalana mits maner Andrei înțeava ce rând, ucea nu e a fi, la fuțin i-am să o li istem tere canțelii, fad sună i-sa caraza în zi. Ni Academie Malagasy de fa ni șașa na tona rici în rute, tona na mur caraza na ulla pe de mie, miți ue, a ona, ni tuc ni șin politic, ea bumba în ten, etu Madagascar. Si zengamba în leșu, că ți mișe tu un țic, mișii, misy lalana na voka momba ny tontolo iaina lalana momba ny zavatra isan-karazany fa ny lalana momba ny teny a mbola tsy mivoaka inona mahatonga zay aloha hoe mbola tsy mivoaka zay ka isika mbola voafatotra io nge resaka teny io a tsy zavatra azonao ovana amin'ny teny frantsay misy le hoe coup de baguette magique ny ray andro eo anao atao an'izao dia iova ny fisainatsika satria miankina amin'ny fisainana io Ny Malagasy be dia be ny manana andraikitra sy manana fahefana sy ninona mbola nitaizana azy ny teny vahiny, teny frantsay ny zava-dehibe aminy. Dia izany teny gasy izany hoentinao makaiza sy ohatran'izany. Ka tsy vita ny ray andro fa zany hoe asa tsy azo vela fotsiny koa. Izay no mahatonga an'io mbola tsy mivoaka io zavatra io. Misy mbola matahotra. Pe zahul să zotzi că mi-ai fametana, zai politica mu banteni. Ca zena tocmai mișcăm bolă mata, o tânie famoană, ni politica mu banteni. Te sâmb bolă. Ine le tei la mata o tânie. Ca le tinun leu ten Malagasy ne de a vota în retu și fulișan zat sim tei na fas ten Malagasy retu. Fane naș leu lbici mana palalana ian no sombrun și ne o tânzei. Dia izay no mahatonga azy mbola tsy zava-dehibe amin'ilay izy ny tontolo iainana efa manomboka tsapany dia nanao ny lalàna izy fa ity momba ny teny ity dia mbola miodikodina foana nefa toko efa afirina izany ny efa nandroso ozay hevitra izay ny Akademia Malagasy hoe io no anavotana ny reto taranaka rehetrarehetra eo mba azahoany fahalalàna azahoany mamorona asa Satria rehefa manana fahalalana ianao ange mahafaka mamorona asa ivelomanao fa raha tsy manana fahalalana ianao tsy afaka makaiza koa. Eny ary misaotra anao Ramatoa Juliette Ratsimandrava nitondra an'izay resaka sy fanazavana izay ho an'ny mpanaraka ny fandarana salangalanga. Misaotra ihany koa an'i Lovaka Fiderson niaraka tamiko tamin'ity takariva ity. Isaorana ianareo ho any an-tokantrano any niaraka taminay tamin'ny androandroany manome fotoana anareo indray amin'ny herinandro toy izao. Mandra-piona tompoko.